Ny lohahevitra tenin'Andriamanitra tiako iarahana mijery aminareo androany dia izao hoe tratraro ny tanjon'Andriamanitra ho an'ny fiainanao. Zany hoe mila azontsika tsara mihitsy fa Andriamanitra dia manana tanjona ho an'ny fiainanao. Manana tanjona efa voaomana ho an'ny fiainanao manokana Andriamanitra. Dia ny anjaranao miditra amin'izay tanjon'Andriamanitra izay, tsy miditra fotsiny fa manatratra amin'izay tanjon'Andriamanitra izay mihitsy ho an'ny fiainanao manontolo. Genesisy toko faha 1 no rahantsika mba mijery azafady. Genesisy toko faha 1 dia ovakitsika manomboka amin'ny andininy faha 1 dia tonga dia toizantsika manapa tonga ary amin'ny toko faha 12 andininy faha 5. Genesisy 11:31. Dia rehefa hita dia izao mivakin'izany soratra izany amin'ny anarana tompo. Ary Tera nitondra ny Abrahama zanany sy Lota zafiny zanaka Harana. Ary Sara evinanty vava ny vadiny Abrahama zanany. Dia niaraka taminy ireo ka niala tao amin'ny oran'ny Kaldiana ka any amin'ny tany Kanana. Dia tonga tao Harana izy ka noho ny natao. Ary 500 taona ny andro ny ainan'ny Tera dia maty tao Harana izy. Ary hoy Jehovah tamin'ny Abrahama: mandehana miara amin'ny taninao sy ny havanao ary ny tranon'ny rainao hankany amin'ny tany izay asehoko anao. Dia ahatonga anao ho firenena lehibe sady hitahanao sy alehibe ny anaranao ary ho fitahina tokoa ianao. Ary hita izay manisy soanao fa hanozona izay manozona anao. Ary aminao no hitahina ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Dia nandeha Abrahama arak'izay efa nolazain'i Jehovah taminy, ary Lota koa mba niaraka taminy. Ary efa 70 taona Abrahama raha niala tao Harana izy. Ary Abrahama nitondra ny Sarai vadiny sy Lota sanadralany mba ny fananan'izay rehetra efa nohariny sy ny olona izay efa azony tao Harana. Dia niaina izy ireo hankany amin'ny tany Kanana ka tonga tany amin'ny tany Kanana izy. Tsy haiko nareo raha efa nahita trangan-javatra mampalahelo ihany hoe ao anatin'ireny lalao fanatanjahantena ireny hoe misy ekipa maromaro zany mifanandana. Dia ny azakazaka lavitra ireny ohatra mandeha daholo ny mpiazakazaka mandeha. Fa rehefa navita ela be fa mety efa hoe vita ny 2 tiers na ohatra izany dia misy sasany hoe tena tsy vita tsony dia mijanona ohatran'izay re izy. Ary rehefa manana fanadinana baka koa na ohatra izany dia misy ohatr'izay hoe miazakazaka ela le mpianatra aloha fa tsy vita le 2 tours et demi 3 tours dia mijanona eny atena tena tsy vitako tsony. Hoe le mpampianatra hoe kely sisaka tena tsy vitako tsony fa ampy izay. Dia efa kely sisa fa mijanona eny atena. Dia misy zavatra be dia be ataontsika koa ohatr'izany hoe eo ianao ataonao ihany karakarainao le gâteau fa efa kaikaiky amin'izay tena tsy leo ianao ny farany izy velako aminy koa ty fa sy dia tapitra ny izy vita ny izy. Mety misy amintsika angamba ka nanao zavatra ohatr'izany kivy ianao ny farany sy ampy izay vita nefa kely sisa. Ny tantaran'i Abrahama dia mampianatra antsika zavatra mitovitovy amin'izany. Azony niantso an'i Abrahama Andriamanitra raha mbola tany amin'ilay toerana atao hoe oran'ny Kaldiana izy, tany ny tanàna misy azy ny ray aman-dreniny sy ny razamben'i Abrahama atao tsy tena nahalalana izany Andriamanitra ny Baiboly izany akory fa mbola nanompo sapra ny tena marina. Nefa tonga tamin'io lehilahy io niantso n'Andriamanitra noho ny famindrapony sy ny fitiavany. Niantso an'i Abrahama Andriamanitra hoe mialahy eto amin'ny tany niavanao, ilaoza ny tokantranon'ny ray aman-dreninao dia mandehana ianao hankany amin'ny tany izay asehoko anao. Dia nambaran'Andriamanitra tamin'ny Abrahama hoe ny tany Kanana izany tany izany, tany izay tsy fantatry Abrahama, tsy mbola nandehanany rety fotsiny hoe any misy an'izany tany Kanana izany any ananinany fa tsy nandehanany tsy fantany tena vahiny izy. Ohatrany hoe ianao zany zao raha alaina ianao tonga dia alaina dia atsipy any Côte d'Ivoire any amin'ny tany tsy nandehananao, tsy fantatrao na ny fiteny na ny fomba na hita. Dia ohatr'izay mihitsy le nitondra an'Andriamanitra ny Abrahama hoe nantsony izy niala tany amin'ny tany izay fantany tany amin'ny havany tany amin'ny fiarahamonina nisy azy tany amin'ny oran'ny Kaldiana. Dia hoy Andriamanitra mandehana makany amin'ny tany
any kilometatra lavitra be mihitsy miala eo. Dia miainga izy ary anisan'ny tao resy lahatra niaraka tamin'izay koa ny raiky. Dia ny zana-dralany Abrahama ihany koa dia niaraka ireo niaraka tamin'ny vaky aman-janaka. Dia lasa daholo irodorodo hoe andeha ho any amin'io toerana io, ho any amin'io tany izay naseho an'Andriamanitra io, ny tany Kanana izany. Fa rehefa nahavita 2 tiers ny lalana, 2/3 ny lalana ny vita, efa kilometatra lavitra be, 1000 kilometatra zay. Efa vita ny be dia be, efa lavitra, efa ohatrany hoe le orany kaldeana raha ny fahalalako azy tsy natany Mesopotamia zany hoe Iran varesa ohatr'izay any. Efa tonga aty Syria aty zareo zany. Efa kely sisa dia tonga ao Israely. Kelikely. Fa teny an-dalana dia mijanona zareo nefa navita 2/3 ny lalana. Ozy ny tenin'Andriamanitra hoe mijanona tao amin'ilay toerana atao hoe Harany izy ireo. Nono natao ny programa raha ny fahalalako azy dia hoe andaonontsika aloha mba hiala sasatra kely ato volana vitsivitsy fa tena diany izay nataontsika izay. Volana maro tsika izay nandeha foana alohantsika aloha mba hitoerana amin'ity tanàna ity fa efa 2 tiers zay ny vita. Dia niarana anaiky daholo ny rehetra. Dia niarana mipetraka tao Harana tao daholo. Nono natao Harana ozy ny 120 eo amin'ny andininy 130. Niarana mipetraka dia nanamboatra lay dia eny ary firy volana zany tsika dia mety anisan'ny teny manao hoe enim-bolana zany nijanona eto dia lasan'izay Andriamanitra ny teny tsipitsika any amin'ny tany Kanana ny dia okey ary satria ary no manamboamboatra lay sy tampo dia nanamboamboatra teo fa nandeha ny enim-bolana tafajanona teo daholo ihany, nandeha ny herintaona tafajanona teo daholo ihany, dia mbola teo taona maro. Efa lasa valivotaka tao Harana mihitsy raha ny tena marina. Efa navita trano tao ny sasany efa lasa nanana commerce kely tao, ny sasany efa lasa nanana entreprise kely dia ohatrany tsy te hiala intsony. Efa nanana toerana betsaka tao Harana tao nefa tsy io le toerana io fa ny tany Kanana. Rehefa ela dia taitra ihany Abrahama le nahazo an'le antson'Andriamanitra hoe mandehany ianao miala amin'ny tany niavanao dia mandehany amin'ny tany izay asehoko anao. Taitra ihany izy. Ny ray ohatran'ny sery ny ray tena maty tao mihitsy raha ny filazan'ny Baiboly hoe tao mihitsy ny ray ny maty any. Nefa raha ny tena marina tokony hoe miaraka fa tao ny ray ny maty. Fa raha tenin'Andriamanitra 570 taona Abrahama raha niala tao Harana izy. Nefa ny rainy tamin'ny ray 70 taona no miteraka azy. Izany hoe tamin'ny ray 570 taona zany Abrahama nanapa-kevitra amin'izay tsy hijanona eto intsony fa tsy maintsy makany amin'ny tany Kanana. Nefa ny ray 900 taona mahery 900 taona vao maty. Ny ray maresy lahatra nisy fotoana hoe tsy maintsy mandeha, tsy mety ty fangamo eto le netson'Andriamanitra any amin'ny tany Kanana nataon'Andriamanitra. Le tanjon'Andriamanitra ho amin'ny fiainako dia tsy hijanona eto amin'ity toerana ity fa ho any amin'ny tany Kanana. Dia lasa izy netiny ny vadiny netiny ny momba azy dia nyreseny lahatra ny ray tsy netiny nandeha dadanaivo hijanona hono izy. Tsy hitany Abrahama zay atao dia najanony teo. Mety vandivanginy matetika tsy fantadro fa zay no tsy maintsy mandeha aloha hoe tena marina tsy maintsy mandeha zay tena mialatsika dia nanomboka miaingy ela be koa vao tonga tany amin'ny tany Kanana rehefa tsy vetivety akory maty mihitsy azangaba ny ray raha ny fahalalako azy vao tena tonga tanteraka tany amin'ny tany Kanana izy no miolana be lehibe ho zay ray raha tena nalana fa tonga ihany ny farany, tonga ihany tafapetraka tsara ihany ny farany satria nankatohany le tena tsika dia manana tanjona ho antsika Andriamanitra. Rehefa namonjy antsika Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy, ny tanjon'Andriamanitra dia hitondra antsika ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Hitondra antsika ho any amin'ny fanjakan'Andriamanitra mandrakizay. Hiala eto amin'ny fanjakana izao
tontolo zao dia ho any amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ary araka tolazaina tena amin'ny fotoana iverenan'i Jesosy Kristy indray dia nitanjon'Andriamanitra dia niahitanao hiakatra ho any an-danitra ho voavonjy mandrakizay zany ny sitrapon'Andriamanitra zany ny ao am-ponany zany ny projet an'Andriamanitra. Mbola tsy teraka ianao dia zany ny projet an'Andriamanitra ho anao hoe hitondra anao any amin'ny fiainana ho any amin'ny tany Kanany. Halleloja. Fandraindray raha vao tsy mitandrina isika dia ho variana. Hitanareo ry Abrahama navita roa-patelo ny lalana efa be ny vita fa saika niembotra ny farany saika variana atao ny farany. Dia ohatr'izany mihitsy ange amin'izao fanompona an'Andriamanitra zao mantsy dia be ny zavatra mahavariana. Ianao tena resy lahatra hoe za te ho any an-danitra, ianao tena resy lahatra hoe za te ho voavonjy. Mino ianao fa marina ny lazainy ny Baiboly, mino ianao fa tena misy ny fiainana mandrakizay, tena maty ho anao Jesosy, tena te aloko an'Andriamanitra ianao, dia mandeha ianao manapa-kevitra ianao. Fa rehefa eny an-dalana izay kosa dia misy zavatra be dia be misarika ianao hijanona amin'izay hoe okizay, ampyzay, tapy be dia be no manao ohatran'izay. Ary be dia be osy Paoly hoe niazakazaka tsara ihany fa rehefa teny an-dalana dia miembotra. Ry havana izay manatrika eto, aoka ianao tsy ho namana izay miembotra fa aoka ianao ho namana izay mampifoty. Aoka ianao hanana zany zavatra zany ao an-tsaina hoe ho any an-danitra ny tanjoko dia azadito fa izay maharitra hatramin'ny farany novonjeny. Ny tena matsikaiky amin'ity fanompony ity dia tsy izay nanompo ny novonjeny hoe zay nahalala, zay nanomboka, fa zay mahavita hatramin'ny farany novonjeny. Raha nijanona niaraka tamin'ny rainy tao amin'ilay toerana hoe arahana tao i Abrahama dia tao izy dia maty tao koa. Nefa Andriamanitra nanatanjona tsara ho tahiko ianao avy aminao hitahina ny firenena rehetra, omeko anao ny tany izay ho diavin'ny faladianao, ny tany Kanany, omeko anao, nanana projet mahafinaritra ho azy Andriamanitra. Fa raha nijanona tao izy dia maty tao ny farany. Tsisy tanteraka ireo sitrapon'Andriamanitra tamin'ny fiainanareo satria tsy nahay izy hoe nanatratra amin'ny tanjo. Ry havana izay manatrika aoka ho alainao lesona zany hatramin'ny farany. Tsy tsara fanombohana fotsiny ianao no ilaina, tsy tsara eny atenatenany ianao no ilaina, fa ilainao tsara famarananao koa ilay fanomponan'Andriamanitra. Fa raha vao tsy tapitra hatramin'ny farany dia verimaina daholo izay nataonao rehetra hatramin'izay. Tsisy dikany daholo izay vitanao rehetra hatramin'izay. Dia mampalahelo be ihany hoe mba nanompo an'Andriamanitra ihany fa tsy tody hatramin'ny farany. Ohatran'ilay mpiazakazaka teo hoe izy vonona izy, nanomana an'io izy, tsy natory andromanalina izy, nifady sakafo izy rehefa sakafo ohatran'ny tsy mahasoa ny fahasalamana, dia isan'andro izy manao entraînement foana, isan'andro tonga amin'izay ny journée course dia niazakazaka atsasany na mihoatra amin'izay dia tsy vitako tsony. Mampalahelo be ihany hoe mba hiazakazaka natongavana eo nefa tsy vita hatramin'ny farany. Andraindray ny kristianina tena zany mihitsy, manompo an'Andriamanitra ilay tanjona, ho any an-danitra ilay tanjona, eny an-dalana ianao dia miala, eny an-dalana ianao dia mijanona, eny an-dalana ianao dia variana. Maty antoka be ihany tsika raha ikany. Ry havana izay manatrika eto, ambara sy averina mpaherezana antsika androany fa izay maharitra hatramin'ny farany no vonjena. Tsy izay mahalala ny filazantsara akory, tsy izay mahalala hoe Jesosy dia mpamonjy akory, dia mino an'izay fotsiny, fa mila maharitra amin'izany finoana izany ianao hatramin'ny farany. Izay no atonga anao vonjena. Ady zany faharetan'izany. Tsy maintsy mila manohatra zavatra be dia be ianao anatin'izany. Tsy maintsy mila mandresy zavatra be dia be. Hitanareo ty lehilahy ty nge raha miala elo andrainy fotsiny hoe dia ho avelako eto ve ianao 5-7 taona ianao zao ry aba, za ty 5-7 taona, dia ianao zany ho avelako eto fa andeha, tsy andeha mihitsy ve za tsy andeha ho apa, mety ho rainy kosa mety elahy letsy voaiza fa mijano meto efa mety eto letsy a vateneny ny vandinareo sara. Ohatra ny olona tsy meritreritra jereo mety mitsena mandeha, mivarotra mandeha, ho aizan-dray hony mijanony eto.
fa tsy maintsy nandresy an'izany zavatra zany izy satria manana tanjona mahafinaritra ho azy Andriamanitra dia nojereny le tankanany nojereny le teny fikasan'Andriamanitra hoe hitahina ny firenena rehetra izy tsy nijanona teo izy fa nandeha ry havana jereo le fiainana mandrakizay jereo zany hoe miaraka amin'Andriamanitra mandrakizay zany jereo zany hoe eo anilan'Andriamanitra mandrakizay zany miala mivesatra ny fiainana tena ty fiainana ty manavesatra ny fonao ny sainao ny fananao tena hoe mavesatra mihitsy raha hoe misy mozana zany hoe mozana ara-panahy dia tena betsaka mihitsy angamba tena hoe obese daholo mihitsy ny ara-panahy mavesatra ny fiainana ny fotsika tena mavesatra fa jereo hoe misy fanantenana mahafinaritra miandry antsika ao ny fiainana mandrakizay Jesosy hitoetra hiaraka aminao mandrakizay ho avy tsy hoaina izy hitondranao any amin'ny fanjakan'Andriamanitra mandrakizay zany natongavany zany ko aoka re mba haharitra ianao aoka mba hijoro ianao aza vera misy zavatra manakana anao tsy hitoizy tsy hanompo amen manana fahavalo zao antson'Andriamanitra zao manana fahavalo zao tanjon'Andriamanitra zao dia satana koa mba manana tanjona ho anao ny tanjon'ny satana koa dia efa voapetraka efa hatramin'ny elo hatramin'ny nalalany hoe anamboatra olombelon'Andriamanitra dia efa mipetraka koa ny tanjona hoe zao ny anary amin'ireo ny atonga an'ireo very mandrakizay ny atonga an'ireo hijalona mandrakizay ny amin'ny fahaverezana zay tokony isy dia hoentiko any daholo koa reo zay koa ny tanjon'ny satana ary miezaka izy manohatra ny tanjon'Andriamanitra misintona anao hiala tsy haharitra atonga anao hemitra atonga anao ho variana misy koa ane Abrahamake raha fahalalako tsy tena mihemitra fa variana fotsiny azonareo variana aloha akaina kely mihitsy hivavaka ihany fa lo mihitsy anao mba hisinto kely aloha pastera fa tena misy ao tena tsy zaka janonao arano zany tena aloha akaina kely isentosento sa tena tiako Jesosy tena hitan'Andriamanitra ny foko za tsy miala amin'ny tombo zany halleloia fa akaina kely aloha dia ho iamana hoe efa ao arano zany zavatra zany tsy ho tonga any amin'ny tany Kanana ianao raha vo izay amen fa tsy maintsy mandeha ianao tsy maintsy mitoy ianao na inona fahasaharotana na iza ny faly aminao na iza ny tsy faly aminao nenina ataony dia voly aminao na potika ny fiainanao na tsy potika na inona iny dia andao andehantsika fa ho any an-danitra isika zao ke azo arina ny samby fiara zao lalantsika zao samby fiara ninao ka io samby fiara io tsy andry anao eo rehefa laso io dia laso hitanareo ny avion misy lera ihany eto rehefa tsy tafiditra ianao lasa zay fa zay tsy miandry anao annulé ihany be anao hoe nataovy any zay tianao anaovana azy fa lasa zay ohatr'izany le fampona tsisy andry anao pause eo hoe akaina kely aloha fa tena ohatrany alao mihitsy aloha isaito tsy misy miandry olona misaito zany fa mandeha zao fanjakan'Andriamanitra ry havana zay manatrika eto mareta foana amen fa zay ny tanjon'Andriamanitra mareta ary rehefa jerentsika le anarana le hoe tao arana io le anarana hoe arana io rehefa jerena ny heviteny zany hoe inona ny dikany azonareo ny anarana moa anatin'ny baiboly matetika misy dikany ohatra hoe le anarana hoe Jesosy dia Jehova no mpamonjy ny dikany le Joshua dia Jehova no mpamonjy le Matio dia fanomezan'Andriamanitra ny dikany fanomezana avy amin'ny Jehova ny dikany le hoe Teofilo dia lay tian'Andriamanitra ny dikany misy heviny be dia be dia misy anarana koa ao anaty baiboly le betela zao dia raha tsy diso atao mitolona amin'Andriamanitra fa raisa inona ny dikany dia tia le hoe arano ty rehefa jerena ny hevina inona ny dikany dia hoe toeran'ny fahamainana lieu de la sécheresse toeran'ny fahamainana lieu du petit fruit vokatra kely misy vokatra ihany fa kely zay le hevitro le teny maimaina mamokamokatra kely ihany zao no tenin'i Jesosy ao amin'ny Jaona toko 10 teny andiny 10 zao avy mba hanana ny fiainana eo na ny toerana
sady ananany be lehibe. Zay koa no anisan'ny tanjon'Andriamanitra ho antsika. Tsy hoe ananantsika fiainana mandrakizay fotsiny, fa anananao fiainana be lehibe ihany koa eto. Vazavaiko izay hoe ino? Anananao fiainana be lehibe, dia io le hoe fiainana io indray amin'ny teny grika, le hoe zao avy mba ananany fiainana amin'ny teny grika ny dikany dia le teny hoe zoe. Raha mananjanaka zany raha laza gre dia zany misy anarana tsara, zoe, fiainana. Rehefa tsy ho alainao dia ataoko amin'ilay zanako le any fa 5 any fa maneka vava. Zoe, teny dikan'ilay zoe dia hoe feno, sitrana, mivelatra, mamokatra. Betsaka, mamokatra. Le teo zany le anankiray hoe vokatra kelikely, maina. Fa Jesosy nefa manana tanjona hoe tena nomeanao fiainana, hoe tena mamokatra ianao, tena feno ianao, tena mivelatra ianao, sitrana ianao, tena abondance, fahafenony ao anatinao, feno fifaliana, feno fiadanana, miaina tsara ianao, tena tsapanao hoe misy zavatra avy any an-danitra ao anatinao ao, araka le tenin'i Jesosy hoe ny fanjakan'Andriamanitra dia ao anatinareo. Tsapanao hoe misy zavatra tsy ananan'ny olona, tsy vitan'ny vola, tsy vitan'ny fiainana eto an-tany mihitsy omena ao anatinao, tsy taka ny fanomena izao tontolo izao, fa misy fiadanana avy any an-danitra, misy fiainana avy any an-danitra, iainanao isanandro isanandro, mandrapatonga ny fiainana mandrakizay. Zany ny sitrapon'Andriamanitra aminao zany. Anananao fiainana sady anananao be lehibe. Fa zao nefa raha vao mijanonao amin'ilay fiainana kelikely ianao, le vokatra kelikely dia tsy hiokany zany tena fiainana zany. Ina moa ny tiako lazaina amin'izany zavatra izany? Ny tiako lazaina dia zao, manana tanjona tsara ho anao Andriamanitra. Ny ara-panananao no tena tanjon'Andriamanitra dia ny ahatonga azy tena ho tsara be, tena hoe ho lafatra, ny ahatonga anao afaka mifanangejana maro samihafa, tsy kenena antsoina ho amin'ny fahafahany, ny ahatonga anao tsy vesatra zioga na inona hoe mbola zioga na fahotana ny fiainanao any. Aza adino fa Jesosy Kristy dia te hanafaka anao tanteraka. Raha mizanaka ao afaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo amin'ny zioga rehetrarehetra zany. Zay anisan'ny fiainana tian'Andriamanitra omena anao, hoe fiainana tena feno fahafahana, ianao tena hoe mahatsapa hoe tsy andevoziny zavatra intsony, tsy misy zioga manandevina ny fonao na ny sainao na ny vatanao, fa mahatsapa tena afaka ianao. Tian'Andriamanitra hoentina amin'izany fiainana izany ianao. Tian'Andriamanitra hoentina amin'ny fiainana ihany koa ianao, hoe tsy hanana fanahina ianao amin'ity fiainana ity. Be dia be ny olona na kristianina mbola ataony mitebiteby sy ny fanahina, tsy manana fiadanana, tsy manana fifaliana, fa mitoloko, mitaraina. Ry havana izay manatrika eto, afaka milatsaka ny ranomasontsika indraindray, afaka mahatsapitsika tena mafy zany zavatra zany. Misy fotoana ety amin'izao tontolo izao nahitanareo fahoriana hozy Jesosy, fa zao kosa nefa ny olona manana ny fiainan'i Jesosy raha ny tokony izy ny tanjon'i Jesosy dia hanana fiadanana foana izy, hoe ny fiadanan'i Kristy mihoatra noho ny fahalalana rehetra, hiaro ny hevitrareo sy ny sainareo, fonareo ao amin'ny Kristy Jesosy. Amen. Tian'Andriamanitra ho afaka mifanahina ianao, hoe atoky an'Andriamanitra olony finoana ohatran'ny ry Abrahama, hoe na inona zava-misy dia atoky anatena. Zany ekety fiainana tian'Andriamanitra iananao, hoe tian'Andriamanitra ho vehivavy sy lehilahy amin'ny finoana isika, olony fatokina azy, fa tsy olony miahiahy, tsy ny olony tebiteby, tsy olony tahotra sy ny zavatra maro samihafa izay manimba atsika ohatran'ny olona tsy manana an'Andriamanitra. Tian'Andriamanitra ianao hanana fiainana tena miavaka mihitsy, hoe hitan'ny olona tena miavaka iny, hanana fiteny mendrika, toepo mendrika, fiainana mahafinaritra, ahatonga ny olona hoe tena tsara zao Andriamanitra tompony ireny olona, manana tanjona tsara ho anao Andriamanitra. Le fiainana teo zao hoe fahavokarana be dia be mihitsy, fivelarana feno ao amin'ny tompo. Fa raha vao mijanona eny an-dalana tsika dia tsy ho azonao zany, tsy tena hiainanao zany, tsy hiokan'izany zavatra zany. Nefa indrisy fa ndraindraitsika dia mora afa-po.
efa mba mivavaka kosa aloha ahy efa tsara tsaratsy mihitsy tena tsara fa mbola tsy ampy mbola tsy zo hoe zany mbola mety zany na sy nefa mbola tsy tena zo hoe zay tanjon'Andriamanitra efa za aloha zao aloha eny mbola misy zavatra maromaro eny aloha tsy tena resoko fa ty efa resoko le ohatry efa tsara zany fa mbola tsy zo hoe zany mbola misy tanjon'Andriamanitra tsara lavitra noho izay mbola tohizo ihany alleluia mbola mandrosoa ihany mbola miakara mitohatra ambonimbony kokoa ihany aza manaiky mijanona am'izao zany ry havana zay manatrika eto midira amin'ny tanjon'Andriamanitra ho an'ny fiainanao midira amin'ny tanjon'Andriamanitra ho an'ny fonao ozy ianao hoe niakosana hoe fa tena misy fiovana be ny fiainako fa mbola misy an'ity tian'Andriamanitra iova tanteraka mihitsy ny fiainanao zay le fiainana be dehibe tiany omeny amen tian'Andriamanitra ho afahana daholo mihitsy zay manangejanao fa tsy vitsivitsy amin'ireo ihany ka raha mbola misy aza mijanona am'izao amen tadiavo atrano raha fahafahan'Andriamanitra zany mandrapatonga anao ny amin'le fiainana be dehibe amen za aloha ndraindray efa mba mahazo valombavaka ihany dia efa tsara zany fa ny tanjon'Andriamanitra le isaky ny mivavaka ianao dia mahazo valiny zany hoe sady mahay le tolombavaka tokony hoentina no entinao dia mahazo valombavaka ianao manana ny fona ilaina zany ingeny tanjon'Andriamanitra dia mitohiza mitady atao ny famampian'Andriamanitra aoka zany tsika tsy anao ohatra nyreto olona reto hoe indrindra moa le rainy Abraham efa mety eto hoe mety eto anako ampy amiko zao efa mety zao petitesse nefa tsika nantsona ho amin'ny fiainana feno dia anjaranao ihany eny hoe andeve aho any amin'le tena fiainana be lehibe Filipianina toko voalohany dia ny andininy fahaenina dia rehefa hita dia zao mivakin'izany teny zany amin'ny anaran'i Jesosy ary mahatoky indrindra aho fa izay nanomboka asa tsara tao anatinareo no ahatanteraka izany mandra-piaviny ny ambiny Jesosy Kristy amen verenantsika vakina tsara ary mahatoky indrindra fa izay nanomboka asa tsara tao anatinareo no ahatanteraka izany mandra-piaviny ny ambiny Jesosy Kristy asa tanteraka amin'ny tian'Andriamanitra ho hita amin'ny fiainanao le zavatra efa natombony efa manomboka tsapanao tian'Andriamanitra tena ho tanteraka izany mandra-piveriny Jesosy eny amin'ny raha lanitra fa mila anao nefa hitohy foana mila anao angetaeta foana mila anao androso foana zay ny mahatonga ny baiboly mampianatra ataovy zay androsonareo fa manana tanjona tsara ho an'ny fiainanao Andriamanitra manana tanjona lehibe ho an'ny fiainanao Andriamanitra be dehibe ny kristianina mampalahelo fa be dehibe ary mety misy amintsika zany hoe raha mba zako mba ampiasain'Andriamanitra ohatra ny ranon'iny tena mametra tanana mara fa tsy za moa le izy tenanao fa tsy anao le izy zany mihitsy ny tanjon'Andriamanitra ho anao ametra tanana marary izy dia ho sitrany reny efa nomena ny fahefanany amin'izany tsika tsirairay avy mandehana ianareo atao vimpiano zany ekeny tanjon'Andriamanitra aza mionona amin'le zavatra kely fotsiny ry havana zay manatriketo fa tratraro ny tanjona zay nolazain'Andriamanitra jereo ny teny zay nolazain'Andriamanitra amen aokotsika re mionona fotsiny efa mety zao zay amin'ireo mazakirao efa manana trano mba manofa trano fa voaloha foana mifanale trano landamina dia eto foana zany tsika hoe dimapolo sy arivo taona koa ve tsy zay le izy fa manana tanjona tsaratsara kokoa Andriamanitra dia manatratra tsisy hijanony eto zany hoe eto foana na dia mahafinaritra nay mivady ary le hitsy ny tranonay dia eto ny fiangonana tsy sahirany tsy tara mihitsy zay tsisy hijanony eto foana fa tsy maintsy manatratra tsaratsara koa satria mbola manana tanjona tsara be mihitsy Andriamanitra tsara lavitra Andriamanitra tsy afaka mionona amin'le ao arana isika satria nantsona ho any amin'ny tany Kanana isika nantsona ho any amin'ny tany fahavokarana isika amen amin'ny fiainanao rehetrarehetra mihitsy dia raiso zany raha manana an'izany toetra izany Andriamanitra efa nantsona ho amin'ny tena tsara indrindra
tsy le tsaratsara, tsy le atonotony, fa le tena tsara indrindra izany dia mangataka pio mba tena hiditra amin'izany zavatra izany, hiditra amin'izany fahatsarana rehetrarehetra izany, ho hitanao ny voninahitra. Ian'ny raha magnely efa nanapa-kevitra hoe hitohy amin'izay, tonga izy, tonga tany amin'ny tany Kanana izy, Andriamanitra nampananteny, tonga izy, tonga ihany izy ho farany. Ary ho hitanao kosa, hitanao hoe tena mamokatra tsara ny ara-panahinao. Tamin'ny Alahady tsika nianatra teto hoe mila mamokatra, miandry anao hamokatra Andriamanitra, ka zay mihitsy le tanjony zay. Fa ny olona vonona sy manapa-kevitra ny androso ihany mba afaka hiditra amin'izany zavatra izany. Dia tsy eto an-tany ihany hoe tena hamokatra, hiaina amin'ilay fiainana be dia be, fa any amin'ny fiainana mandrakizay. Dia ho toto soamantsara ihany koa ny fotoana. Amen. Faranako sahady izao tenin'Andriamanitra izao, na ianao mionona amin'izao, na ianao miteny Andriamanitra, raisiko ny teny fikasana dia efa noteneninao, dia androso ho any amin'ny tsara, ho any amin'ny tsara, ho any amin'ny tsara, hivelatra, hitombo, androso. Amen. Zay, za mionona amin'izao zany. Ndraindray misy amintsika le mionona hoe mpinotsotra fotsiny alo izao. Aza mionona amin'izany mpinotsotra izany, fotsiny fa tsy nantsona atao mpinotsotra izany ianao. Nantsona hiasa ho an'Andriamanitra ianao, nantsona ho tonga mpamotro an'Andriamanitra daholo tsika rehetra ireo, nantsona hanao ny asan'Andriamanitra tsika, nantsona hitoro filazany tsara, nantsona hampahery olona ianao, nantsona hivavaka ho amin'ny marary ianao, nantsona hanao ohatran'ny nataon'ny olona ianao e. Amen. Aza mionona amin'izany fotsiny. Tsy nantsona hananasa fampona hoe pasteur fa nantsonitsika mianakavy hanao asan'Andriamanitra daholo. Amen. Ao amin'Andriamanitra tsisy pôle emploi zay ihany zavatra tsisy ao. Hoe mitady asa, fa olona tokony efa miasa daholo ny ao. Amen. Olona vonona hitombo, vonona hiaina ny tena fiainan'Andriamanitra, izarana izany fiainana izany eny tontolo eny. Tompony hitantsika rehetrarehetra, Andriamanitra ny hanampy antsika ny amin'izany zavatra izany. Hiaino ary izany, hiaino izany, mandrosoatra rehetrany dia hiaino ny fiainana ao amin'i Jesosy, mandra-piavany ho amin'ny fiainana mandrakizay. Vavaka tsika.